mahafinaritra ry havana ny fiadanan'ny tompo aminao faly tafaraka aminao indray izahay amin'ity fandarana antsony fahendrena laharana fahasivy ity dia manoloana hatrany ny filohan'ny FJKM izay manatotosa izany fandarana izany miarabanao tompoko dia finaritra ary tiako mihitsy izay tena hoe finaritra izay mantsy ny fiarabanina ataon'i Jesosy rehefa nitsangana tamin'ny maty izy izay nadika moa zany amin'ny Baiboly moa hoe ho aminao aniny fiadanana dia izany no atolotra ho anao izay miara-miasa eto atolotra ho anao izay manaraka ity fotoana ity koa dia andao ary isika hivavaka ry havana ry Jesosy Kristy velono nitsangana tamin'ny maty tokoa ianao ary ny fitsangananao dia mitondra fiadanana ho an'ny fiainanay ary zany no fifaliana ho anay manana anao ary miorona eo amin'ny finoananao ity fotoana ity ane ho fotoana hatsapahanay zany hery ny fahavelomanao zany indray ka ny fananao hiasa hitondra fahazavana ho anay amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona tomponay sy mpamonjy anay amen. Tamin'ny farantsika dia niresaka ny hoe hifikiry ny fahamasinan'ny finoanao. Ankehitriny dia mamarana ny lohahevitry ny volana Oktobra sika izay tsy ahiviko eto izany lohahevitra izany hoe mirisoa amin'ny finoana masina araka ny perikiopa FJKM. Ndeha ary tsy ahivina avokoa tompokoa ho an'ny mpijery antsika hoe inona avy ireo antso izay noresahantsika nandritra izay volana Oktobra izay. Nisy antso vitsivitsy tokoa izay nalefa tamintsika ry havana malala. Raha tsaroantsika tany amin'ny fiandohany ny volana Oktobra mihitsy dia natao le antso manao hoe tantarao izay niainanao. Niaina ny volana Septambra mantsika dia ny zavatra rehetra nizarain'Andriamanitra tamintsika ny fahazavana izay nomen'Andriamanitra antsika dia nampirisihana antsika manao hoe aza menatra no vavolombelon'ny tompontsika mitenena mba azarao ahoana ny fomba niainanao an'izany. Satria ny tena zavatra mahamaika antsika dia ny hahafahantsika miaina izay fahamarinana omen'Andriamanitra antsika. Dia ararotina zany ny fotoana eto isaoranantsika izay namaly izany antso izany ary ampirisihana antsika koa hoe tapitra indray zany zao ny volana anankiray ny Oktobra dia alefaso indray ny fijoroana vavolombelona. Fijoroana vavolombelona ny amin'izay niainanao an'ireo antso izay natao taminareo. Inona moa zany antso zany? Nanao antso zany sika manao hoe satria natao hoe mirisoa dia manaova dingana sahy manao dingana dia mba tantarao hoe inona ny dingana nataonao. Inona ny dingana nataonao na eo amin'ny lafiny ara-pinoana na eo amin'ny lafiny amin'ny fanimpona. Inona ny dingana nataonao. Dia ohatran'izany koa hoe kolokoloa ny finoanao dia ahoana ny fomba niainao zany hoe kolokoloa ny finoanao zany. Dia ohatran'izany koa ny amin'ny hoe hifikiry ny fahamasina ny finoanao araka ny nampahatsivina teo dia ahoana ny fomba niainanao an'izany. Dia fotoana indray zany zao mba ahafahantsika tsirairay avy mizara dia alefaso ry havana malala fa tena ho voninahitr'Andriamanitra ho fitahiana ho anao ho fampiherezana ho an'ny hafa ny hahafahana mizara izany rehetra izany. Dia manasa anareo ampitiavana ry havana malala ary misaotra anareo mialoha. Dia inona indray ary no antso vaovao anio tompoko? Anio tahaka izay ataontsika isaky ny voalohany manomboka volana vaovao tsika satria manomboka ny volana Novambra tsika zany zao dia misy antso amin'ny fankatoavana indray no antso atao. Ka izao zany antso zany manao hoe tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao no ilainao. Averika
tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao no ilainao. Azavaiko ke zany zavatra zany zany hoe ny foronana mahazatra ny olona zany ohatrany ny olona zany ohatra mirona makany ohatrany hoe te handre zavatra vaovao foana izy te handre zavatra vaovao foana izy de rehefa resahana aminy ny zavatra teo aloha de tonga am'le vazivaziny ake efa raiko zay ka tsy zany anefa aloha izy tsy zany izy fa tena ampatsihevin'ny tenin'Andriamanitra antsika mihitsy hoe tsy fahamarinana vaovao mandrakariva akory ny teny ilayntsika fa fankatoavana vaovao satria ny zavatra efa rentsika de indraindray rentsika fotsiny fa tonga am'le fomba fiteny mazatra hoe de miditra eto amin'ny sofina hakavana de mivoaka eto amin'ny sofina hakavia fa tokony hiditra eto amin'ny sofina hakavana de milatsaka ao amin'ny fo fa tsy hoe de voaka ato akory ka zay ny antso hoe tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao zany akory tsy manamaivana mihitsy ny amin'ny hoe eo am'le zavatra zay atao dia tsy mila fahamarinana vaovao tsika tsy mila fahazava mila an'za mandrakariva tsika saingy eto ro zany ny tena mafisina zao manao hoe aiza de mitady fahamarinana vaovao foana fa le efa fahamarinana efa nananao ahoana ny iainanao azy ahoana ny iainanao azy ary ny soratra masina mampahatsiaro antsika an'izany andinga andray ohatra tsika ao amin'ny Timoty faharoatra toko fahatelo andininy fahaefatra ambin'ny folo Paul zany dia nanafatra ny Timoty ary zao nafatra nataony amin'ny anaran'ny tompo manao hoe fa ianao kosa de mahareta am'izay zavatra ny anaranao sy nampinonanao jereo zany zany hoe zao ianao Timoty maharety ianao am'izay zavatra ny anaranao sy nampinonanao zany hoe zay efa nomenanao no aretanao ivelomanao arahinao zay io le zavatra efa azo io zany io le fahamarinana efa nomena de ny zavatra andrasana aminao anao fankatoavana vaovao ndray tsy misy fahamarinana vaovao fa io efa nampianarinanao io nampinonanao io no andana akatoavy tsara ny zavatra anankiray koa raha ohatra miala amin'ny soratry Paul tsika makany amin'ny Jaune ny Jaune voalohany toko faharoatra andininy fahafito Jaune voalohany toko faharoa andininy fahafito dia nanoratany Jaune manao hoe amin'ny anaran'ny tompo ry malala tsy didy vaovao no soratako aminareo fa didy ela zay efa naninareo hatramin'ny voalohany ny didy ela de zay teny efa renareo zavatra tena mahavariana mihitsy ny apôstôly zany de nahatsiary mandrakariva ny amin'noko hoe misy zavatra efa nomena ka ny kristiana de tokony atao amina mandrakariva io fahamarina efa nomenanao io re io andana io ny aino toizo ny fivelomana aminy ka hoe tsy fahamarinana vaovao fa fankataovana vaovao ny teny ilaina tsy didy vaovao izy ny soratako aminareo fa didy ela zay efa nanananareo hatramin'ny voalohany ary ny didy ela de zay efa teny efa renareo eo zany no ilana an'izany ary io antso io moa zany de antso amin'ny fankatoavana hoe isaky ny manomboka amin'ny volana tsika de manao antso amin'ny fankatoavana mandrakariva ary ray mifandray am'le hoe tantarao zay niainanao teo nankatoavinao ve le teny raha nankatoavinao le teny de misy zavatra tokony ny ainanao zany tao de in'le zavatra ny ainanao iny nge nangatana aminao hoe zarao ary zarao fa raha tena ny aina ianao de tsy maintsy nisy zavatra zay azonao lazaina sy tantarainao za dia nanana fandarana atao amin'ny hainao manjery anankiray taona vitsivitsy lasa zay ary nafinaritra ny namoaka zany antso zany tam'izany fotoana zany ka ny lohateny zany antso zany de ny hoe ampiharo zay ny lohateny ary zao no antso zay natao tam'izany fotoana zany hoe tsy ny tsara fantatrao no tovozina am'boky nanokarohina ny tety tam'ireo aterneto na ny seminera fatratra no vonjena traizatraiza na ireo seham-panofanana na toeram-panomanana na naraham-pampianarana maro be sy avolenta tsy ny tsara fantatrao tao anaty baiboly na tamin'ny toriteny re mihitsy akory aza ny tena zava-dehibe fa ny tsara iainanao satria ny raisinao ho marina ka nekena hampiarina handraisam-piovanim-piainana fa ny maha ianao anao tsy ny fahalalana ananana sy fahaizanorantovina fa ny toe-panahanao fa ny maha ianao anao tsy zay mameno ny ao an-doha fa zay iainana tokoa sainy zany anio ary ataoko fa antso mbola tokony atao zany antso tokony atao mihitsy zany hoe tsy ny fahalalana ananana sy fahaizanorantovina fa ny toe-panahanao fa ny maha ianao anao tsy zay mameno ny ao an-doha fa zay iainana tokoa ary zany no antso tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao ny teny ilaina satria rehefa mieritreritra angesika amin'ny fiainana kristianina ianao zao firy taona ianao zao de nanomboka firy taona ianao nandre toriteny ka nanomboka nahatsiaro andao atao hoe
raisiko ny taonan'i Jesosy zany 12 taona niakatra tany Jerosalema araka ny liko atoko faharoa nanomboka teo amin'ny 12 taona anao zany andao atao hoe 5 taona ianao zany zao ohatra efa 13 taona katroko zany ianao zao niainy toroteny oana raha kristiana nentin'ny ray aman-dreny tany am-piangonana ianao niainy toroteny oana ianao ny 13 taona mba ataovigny kajy ao anatin'ny taona ray a raha ohatra anao zany le mpianatra sekolady ny ray aman-dreny le mpiangona tsara de ao anatin'ny taona ray 20 ny alady ao anatin'ny 10 taona fotsiny 20 ny toroteny aminao 20 de ny fanontaniana zao manao hoe ireo tenin'Andriamanitra nitorina taminao reo a nanana toroteny 20 ianao farafahakeliny satria 13 taona 10 taona fotsiny zany kajiko zany amora an'le kazy nataonao hoana daholo izy rehetra de zay zany le antso zay ny antso atao manao hoe tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao no ilaina aminao zany zao mba hahafahanao miaina araka zay tena andrandrain'Andriamanitra aminao andrasan'Andriamanitra aminao de inona ary tompoko no ampiaratsika zay antso zay raha ampiarana zany le izy dia miverina amizatra ny resantsika teo isika zany zao satria manomboka volana vaovao tsika mitodika kely ny tany amin'ny oktobra hoe hoy isika teo am-piandohana manao hoe nilazantsika hoe sahi manao dingana de valio ary am'fanontaniana inona ary ny dingana nataonao zao inona le dingana nataonao fa le dingana nyresana tam'izany zao manao hoe raha ohatra anao tsy mpivavaka tsy mpiangona ndana mba miditra ao mpiangona raha mpiangona ianao ka hoe mpiangona tsotra tsy fantatra moa zany hoe misy mpiangona sarotra ave fa hoe misy mpiangona tsotra de andao ianao mba miditra miantraka tekomene de raha mpiantraka tekomene ianao de aiza mijana fa ataovy zay tongavanao mpandray de rehefa mpandray fanasan'ny tompo ianao aiza raisinao tony etikety na sertifika fotsiny mampandray anao hoe fa nanaiky ianao a hoe za dia anaiky anaja ny hevitra tapaky ny fivorian'ny mpandray de manahoana mba nanao dingana ve ianao zany zao mba mamonjy ara-dalàna ny fivorian'ny akatoko eo amin'ny fiangonana misy ianao miteny am'tsikefitsikema ohatran zany ke zany zao le izy de anjaranao zany zao ny manao dingana ny amin'niko hoe ahoana tokoa ny dingana eo amin'ny fiainam-panako fa antsony ianao anao zany anjaranao zao mamaly an'zany hoe inona ny dingana hoy aho hoe tam'izay fotoana zay efa lavidavitra zany fa apatsiko fotsiny hoe misy sampana valo ao amin'ny fiangonana sampana fahasivy ny sampany tsy manatsampana mety to anatin'le sampany tsy manatsampana io ianao de mba nanapa-kevitra ianao hiditra am'le sampana valo sady mbola njana am'zao ihany raha mbola njana io ianao zay la zay hoe tsy mila fahamarinana vaovao ianao fa fankatoavana vaovao ny irainao ndany itsy izy raha afako ndana manapa-kevitra za mba hitra sekolilady za mba hitra dorokasy raha vehivavy ianao za hitra ny fifoazy za hitra vokovoko manga sinsisy ao anatin'ny sampana amin'ny fiangonana zay le hoe andana ampiaro zany le fahamarinana zay fanozarana zany de ohatran'zany koa ny resaka tsika ohatra ny am'le kolokolo ny finoanao ianao ve zany zao efa mba nanomboka nitandritandrana kokoa am'izay ny zavatra ianonao hoe inona ny ianonao nany amin'ny radio hoe na ny zavatra le tofana amin'ny sofiny nany amin'ny télévision efa mba nitandrina ve ianao ny zavatra ianonao andaninao andro ianonao na hiro na teny samihafa zany koa zany ary ngamba azo hitarina misy manao hoe tsy voatery ny hira sy ny teny ny toroteny samihafa ampianarana ataon'ny olona zany vololona fa io koa nge rehefa tena mieritreritra hoe tandremo zay enonao fa mety hanimba amin'ny finoanao na ny resaka ataon'ny olona aminao koa zany misy olo zany de misy olo miresaka de zavatra tsy manjary ny resany de enao miaina foana fa maninona am'ty manao hoe ampangino any zany zay za tsy hainao zany fa tapao zany resaka zany azo atao nge manao zany de satria le zavatra enonao hoe ny tenin'Andriamanitra no mibaiky ny finoanao mampakely ny finoanao manimba ny finoanao ka raha misy olona miresaka aminao zavatra tsy manjary dia mivoaka avy enao rehefa avy mihainy zavatra tsy manjary lasa olona tsy vanina zay nge le vokany zay le zavatra nyresantsika de hoe aho hoe eo le hira ianona iny moa zany zao nisy teto anivon'ny firenena ny filazana nataon'ny ministerany kolotsaina sy ny serasera le hira rehetra mamofady mba hajanony zavatra tsara zany fa misy hira sy anafa koa ny zay tsy tokony atao mihitsy avy de anjarantsika mieritreritra ny hoe inona ny enoko efa mba niova ve am'y zavatra enoko de hoe aho hoe androany zany resaka zavatra vao hoe ny zavatra iresahan'ny olona aminao koa misy zavatra tsy tokony enona mihitsy tena manana zo ianao ite manao hoe mangina anao fa za tsy te ianao zany tsony tapao zany resaka zany de sahi manao zany le dinga hoe inona ny dingana efa nataonao toetran'zany koa le resaky momba amin'ny baiboly io moa zany de fanekena ataon'ny mpandray rehetra hoe za de manaiky hamaky baiboly isan'andro inona akory zany io tsy mamaky baiboly akory le olona
tsy maky ary zany zany no antso mahatonga antsika merimberina hoe mba zay nekenao re mba tanterao e tanterao manana baiboly ianao a za zany tsy miresaka am'zay tsy manana baiboly fa ianao zay manaraka an'ity fandaranyity za mino fa manana baiboly ianao na miteny malagasy io na miteny frantsay na miteny anglisy na teny hafa koa nga mety manana ianao mety tsy manana baiboly manontolo ianao fa manana reny baiboly a zay zarainy nifika ambanina gideona reny zay ny testamenta vaovao fotsiny ohatra na testamenta vaovao miaraka amin'ny salama fa manana ianao zany de ampiasao io baiboly io fa mahamenatra mihitsy mahita hoe kristiana miditra am-piangonana zao manana baiboly nefa le baiboly tsy ampiasainy le baiboly tsy ampiasainy tadinareo zany tantara mampieritreritra zany somary mampime namango zany ty pastera anankiray dia rehefa namangy izy io vavaky pastera de nataony dinika rehefa vita le dinika de pastera mantsy le raha matoto tompotrano mivanginy milony andianako tompoko a dia hamaky baiboly sy vavaka isika de andeha manana baiboly ve anao ty tena manana misy pastera hoe le raha vatoetsy de alay vo ary lasa le raha matona ko ambadika ilany tao tady le dadika elaela to tsy hita mihitsy farany hitany le izy ary nioraka izy tao ambadika oay hitako ihany ty marina de nihitiny avy any le baiboly ihany fa ahoana sy pastera itsy faly mihitsy hitako ihany ty solomaso tadiavo ty efa ela be mihitsy marina tsy efa telo volana zay efa bolana izy tato anaty baiboly iny andikany telo volana zany io baiboly tsy nisokatra za zany mampieritreritra de anjaratsika tsiraray avo zany mieritreritra mona hoe ny baibolinao ve mpamisokatra fa zay le tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao no andrasan'Andriamanitra amintsika tsiraray avy de tamin'ny farany teo moa tsika araky ny fampatsivana nataony volohany teo de hoe hifokiro ny fahamasinana ny finoanao dia ahoana zany zao efa mba niverina ve ianao tena tapa-kevitry ny olona tsara ve ianao ahoana le vavaka ataonao itsaky ny alaim-panao kivy ianao alaim-panany de mivavaka de mba niavao ve ny fianam-bavaka ao sa rehefa misy olana aminao andeha hiazakazaka andeha resaka le aminany resaka le amin'ny anana zao ny dingana voalohany tokony atao makaiza makeo amin'i Jesosy mivavaka zany zany de ahoana ny fomba niainanao an'izany zany rehetra zany de avana malala no nanaovan'Andriamanitra antso antsika indray androany hoe tsy fahamarinana vaovao fa fankatoavana vaovao no ilainao de ndana ary izy de rehefa nakatoy ianao ka misy zatra iainanao de zarao am'izay ary de alefaso indray araky nambara manao hoe afaka mandefa vidéo tena anao dia alefanao makaty amin'io adresy zay hitanao io dia voakanay mba andefasana santionany eto amin'ity fandarina mamitsika ity dia mahery izy ary avana ny fanahy masina le hitarika anareo amin'izany iombom-bavaka isika tompoko sotranao indray zay tompo raha nandreny antsonao androany ianao no miantso anay fa mba hifikitra aminao hikolokolo ny finoanay mba hanao dingana isan'andro izahay hiroso amin'ny fanomponanao de indro ary tompo ny tenanay atolotra eo anao mba hiroso anao zany dingana zany zahay miroso zay amin'ny asa fanompona hatramin'izay zay tompo raha tsy nahatsiaro akory zany asa tokony ataonay zany eo anivon'ny fiangonanao ankehitriny dia miroso zay anao disany dingana zany zay anao ny asanao ary dia hitombo amin'ny finoanay isan'andro izahay tsy hijery afa-tsy ianao ary
azoto hianatra ny teninao mandrakariva, azoto andinika ny soratra ao masina, amaky ny baiboly isan'andro arak'izay fanekenay, satria dingany efa nirosonay teo anatrianao zany dia ho tanterahanay zany Tompo, manomboka amin'ity anio ity izay namerenanao taminay indray ny antsonao, ary hifikitra aminao zahay dia azoto hivavaka isan'andro mba ahazonay hery andavanay ny asany ratsy rehetra, fa ianao sy ny azo fijalianao rery Jesosy Kristy no banjininay dia hitombo amin'ny finoana sy ny fitiavana anao, ary indrindra fatahorana anao isan'andro amin'ny asa izay ataonay izahay. Dia amin'ny anaranao Tompo no ametrahanay izany vavaka izany sy ny fanoloran-tenanay, dia ampitomboy Tompo ny finoanay anao. Amen. Dia mifarany eo indray ny fandaharantsika tamin'ity androany ity. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Dia misaotra anao koa pasteur nitondra izany antso lehibe izany. Manantenanao ry havana, andefa aty aminay ny fijoroanao vavolombelona rehefa nandreza ny antso ny Tompo izany ianao. Dia manao veloma finaritra anao amin'ny anaran'ny Tompo.